fiangonana Masinda Pierrespoly Sova Masoandro dia mankalaza fafitotona ny orenany amin'ny taona 7/2020 izany dia nisokafana tamin'ny 5/8 Oktobra lasa teo ary tanterahina mandritry ny heritaona. Raha mikasika ny fiainam-piangonana dia toy izao ny rafitra manana mirehitra tompom-paritany iray misy mpanampy azy kera izany Propiangonana moa dia misy président iray manampy azy président anankiroa dia miaraka amin'ny mpitantsoratra sy ny mpitambolan'ny fiangonana. Mitsinjara faritra 7 ny paroasy dia misy fikambanana masina 6 ao anatiny. Misy voamieranasa 4 ihany koa izany manampy ao amin'ny fiainan'ny fiangonana. Akoatra ny fikambanana masina sy voamieranasa ireo dia misy fikambanana samihafa ao anatin'izany ny tafika izay vodonan'ny fikambanan'ny tanora maromaro. Manana fikambanana mitokana ihany koa ireo tanora efa niasa teto amin'ny fiangonana izay ao anatin'ny atao hoe vondron'ny tanora zokiny. Raha mikasika ny sakramenta ao anatin'izao fankalazana ny 7/2020 izao dia misy ny sakramenta samihafa nozaraina. Dia ao izany ny batemon'olondehibe, ny kombovoalohany, fankahirezana ary ny mariazy miara-misotra. Ankoatra ny sakramenta ihany koa nefany dia misy ao amin'ny andavanandro ny fampianarana katesisy ho an'ireo zaza madinika. Ny taona voalohany dia ny faritra tsirairay no miandraikitra izany. Ny taona faharoa kosa dia eto amin'ny fiangonana ihany no anaovana azy rehefa andro alahady. Manana ny sekoly paroisiale ny fiangonana izay misy ny ambaratonga voalohany sy ambaratonga faharoa eo ambany fiarovan'i Masinda Josefa moa ny sekoly. Ny sekoly Masinda Josefa dia misy kajy maro samihafa ny ankizy beazonao. Misy ny sahirana izay karakaraina manokana. Misy ihany koa ny masera mampianatra ao izay mampianatra amin'ny ara-pinoana indrindra indrindra. Ary ny mpampianatra sisa kosa dia laika avokoa. Manana ny dispensera ihany koa tantanan'ny AMCM ny fiangonana izay misy mpitsabo roa. Raha ny ao amin'ny dispensera araka ny efa voalaza teo dia maro ny zavatra atao ao. Mitsabo ny aretina rehetra izy ary manao ny fitiliana ny sida sy mitsabo maimaim-poana ny tuberculose. Mikarakara ny zaza tsy ampilanja ihany koa izy ireo ary manampy ny voamera sosialy eo amin'ny paroasy.